Tadidin-drivy le namakony tantarako anjiry Ie tadito. dia saky mbola taritarika zareo iaraka amin'zareo Dia za manaiky fa rehefa manjo andrisy dia tena izy hoe tsy afaka hoe dia mba kanisa ty aminahy. Faly miaravanao ny tenako Johanna RAZANAKOTO atao anatin'ny fandaharana ny an-tanitrano. Efa nolazaina anao teo hoe ADALA izay miaraka amin'ny ADALA dia HENDRY izay miaraka amin'ny HENDRY. Ie mbola anatin'ilay resaka session hoe namana ihany tsika satria betsaka ny zavatra tokony ho fantatra, betsaka ny zavatra mbola tokony androsoantsika ao anatin'izany. Rehefa nanao fanoharana tanatin'ny filazan'ny tsara matio i Jesosy le tsy haiko na efa nivakianao na mbola fa matetika efa hitanao eny le hoe fanoharana momba ny virijiny dimy HENDRY dia virijiny dimy ADALA. Dia tsy nisy mihitsy tamin'izany hoe le ADALA sy HENDRY niaraka fa tamin'izany dia hoe le virijiny dimy ADALA niaraka hoe lany teny fotsiny le solika zany dia ny virijiny dimy HENDRY niaraka koa. Izany hoe tsy nisy mifangaro zany fa ny ADALA niaraka tamin'ny ADALA dia ny HENDRY niaraka tamin'ny HENDRY. Dia ohatr'izany koa tsika olombelona tsy nisy hoe efa tany an-kibon'ny mama mihitsy tany an-kibon'ny reny mihitsy dia hoe tonga dia naditra izy tonga dia na an'izao izy tonga dia na an'izao izy tonga dia na mifoka sigara hono izy vao mivoaka fotoana tonga dia misotro tokana hoe tonga dia hoe hiaraka amina lehilahy na hiaraka amina vehivavy na ohatr'izany fa nisy olona nampianatra anazy tao. Nisy olona ADALA zany nitarika anazy tao hoe zao atao zao atao zao atao. Dia ohatr'izany le influence an'le olona miaraka aminao. Mila safidinao tsara zany hoe ohatrany ahoana ny olona tokony miaraka aminao. Dia rehefa mandinika ianao zao dia hoe ADALA sa HENDRY le miaraka aminao zany amin'izao. Rehefa tamin'izany zay tamin'ny mbola tamin'ny lycée tany amin'ny lycée mbola lycéenne zany dia tsy nisy mihitsy tamin'izany hoe tokony hoe efa te hanandrana ohatra hoe hisotro tao ka ohatr'izany fa nisy namana niteny tao dia hoe andao mba hanandrana e tsara be nge sady le sensation le izy ohatr'izao dia avy eo nanandrana dia rehefa nanandrana dia avy eo efa fantatra moa zany efa fantatra hoe zavatra izy moa zavatra tsy mahasoa fa hoe taritaritin'ny namana dia izay dia mba manao koa. Dia ohatran'izany koa zao eny amin'ny fiarahamonina eny misy olona zao hoe efa hitanao hoe miarakaraka misy ao vehivavy dia miarakaraka amina olona betsaka izy, miarakaraka amina lehilahy betsaka izy, tsy mifidy io na ohatra na mbola kely na efa lehibe na manambady na tsia. Dia matetika ny olona nama miaraka aminy manodidina anazy dia lasa manao ohatran'izay koa, lasa mifaninana avy eo hoe iza mahazo betsaka indrindrany, iza no mahavita mikoty olona betsaka indrindrany hoe mahazaka hono zany ohatran'izany satria izay le zavatra misy. ADALA mitarika anao ho ADALA mihoatra anazy, ny olona ohatr'izany mitarika anao hoe inona vitanao mihoatra nefa zavatra ratsy le izy. Ohatran'izany koa mbola misy le hoe mifaninana hoe misotro tao ka iza malany betsaka indrindrany avy eo farak'izay mamy indrindrany dia nefany dia izy samy investe hoe ndao fa vidiko fa ndao rasa ianao satria mamono anao le olona ADALA. Dia ohatr'izany betsaka ny karazana exemple afaka resahana momba an'izany fa tena hita hoe izay miaraka amin'ny ADALA dia ADALA, izay miaraka amin'ny HENDRY dia HENDRY. Ny HENDRY tsy hitarika anao zavatra ADALA mihitsiny dia ny ADALA tsy hitarika anao zavatra HENDRY mihitsiny fa izay le izy. Dia mila misaina tsara zany ianao, mila misaina tsara ianao ao anatin'le finamananao le olona miaraka aminao eo hoe ADALA sa HENDRY, mitarika anao aiza ty sa mitarika anao ho faty ty sa mitarika anao ho velona satria matetika le olona miteny anao hoe izao no tokony ataonao, le olona maniry anao zavatra tsara, le olona HENDRY rehefa any am-pianarana ireny dia izy le ilikiliana izy dia atao ohatrany hoe izy ny ridicule indrindra, ataon'le ADALA fampinoezana mihitsy hoe way masera be io ve tsy miaina mihitsy io, tsy mba mahay miaina mihitsy io, mba tanora ihany dia ohatran'izao nefa izy le HENDRY izy le manoro hoe tia ny zavatra mety. Tamin'izany anie
tamindry Adamaseva dia efa niteny any ny Andriamanitra tamin'ny voalohany efa niteny Andriamanitra hoe le azo avony tsy azonareo hohanina, tsy azonareo hohanina fa mifanerasera tamin'ilay menarana teny Eva dia avy eo nihinana izy tafalatsaka dia avy eo indray koa izy nitondra ny Adama hoe tia mba ataovy satria tsy te ho raraka rery izy efa fantany hoe efa tonga saina izy hoe tsy nety hozy izy Andriamanitra dia tsy maintsy nitarika koa izy amin'izay mba tsy rery dia ohatr'izay koa ilay namana adala reny, ilay olona adala reny mitarika anao foana izy hoe ahoana ny hampahiaraka hijabaka anareo fa zao hoe mbola mahinao an'izao fandaharana izao ianao, mbola mahita an'izao fandaharana izao ianao, mbola afaka miala amin'izany fa misy ny olona adala izay mampidi-doza anao mahatonga anao ho very, mahatonga anao tsy hanana ho avy fa le olona endry anankiray iny inono maninona raha tsy mba inono fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny adala hozy izy ny endry hozy izy miaraka amin'ny endry dia ny adala miaraka amin'ny adala dia hoe ny adala hozy izy tsy maintsy hidiran-doza, tsy maintsy manenina foana ny olona manao adalana aty amin'ny farany, mety hoe tsy eo eo fa aty amin'ny farany izy dia manenina foana nanenina ange le virjinity adala rehefa taty aoriana ilay taty amin'ny farany satria tsy tafiditra intsony izy, tsy tafiditra tao amin'ilay fanasana intsony izy vakiny Matio 5:20 raha ohatra hoe tianao mba hoe ohatran'ny ahoana tsara ny fandehan'ilay izy dia vakio izay dia hozy izy izay hoe tandremo sao dia namana adala sao dia namana tsy endry ilay miaraka aminao fa raha ohatra ianao ka te ho endry dia namana endry iarahana fa raha te ho adala moa ianao dia namana adala izany afaka iarahana. Dia misaotra anao androany izay ny fandaharantsika androany dia mino fa nisy zavatra afaka niraisinao nisy lesona sotominao entina ampandrosoana foana moa sy alana amin'ireo karazana fandrika rehetra efa tantarantsika izao ny tanjon'ny fandaharana mankasitraka.